Ny lalao farany izay atoro amintsika dia lalao hoe fanaparitahan'ny varika ny voa na ny vy ihany koa filaza azy. Ao anatin'ilay karatra varika raha averina kely dia tokony tahaka izao ilay karazana varika. Ity zany ilay karatra varika na ilay karazana toetra ohatran'izao. Dia ny ambadika an'io dia anaran'ilay karatra hoe lovantsika ny varika. Dia sifaka ny sariny. Fa misy ihany koa ilay karazana karatra anankiray dia vary-dratsy indray no ao ambadik'ilay izy. Dia tahaka izao ny sary ao ambadika. Ny karazan'ity karatra ity dia entina ianarana momba ny fomba fanaparitahan'ireto vary-dratsy ireto ny vy na ny voa anaty ala. Dia ny fomba filalao anazy ny tanjona zany dia ahaizana hoe ahoana no ahafahan'ity varika ity manaparitaka ny voa dia lasa mahazo zanakazo tahaka izao. Dia tahaka izao ilay karatra ao anatiny misy an'ity vary-dratsy ity. Ity vary-dratsy ity zany ity vary-dratsy ity dia ilay mpihinana voa izy ity anisan'ny tena izay ny sakafony dia misy an'ity zany ilay voa ilay hoe voniny zany. Vonina voankazo amin'ny filazantsika azy na vy ihany koa dia ity tena tain'ilay vary-dratsy mihitsy ity. Natao sary tahaka izao dia ity ny zanakazo maniry avy eo. Manao karazana vondrona anankiroa ny ankizy dia omena an'ireto karazana karatra ireto. Dia rehefa omena an'ireto ilay ankizy dia masaina mitantara izy hoe ahoana no ahafahan'ity vary-dratsy ity raha mihinana voa ahoana ny ahafahany manaparitaka azy ka hahatonga n'ilay voa ho lasa zanakazo. Dia samy amena ohatra eo amin'ny 10 minitra na 10 minitra eo dia mitantara amin'izay izy dia mila alahatra ilay karatra. Amin'ny voalohany zany dia misy an'ity vary-dratsy ity dia raha ny tena fizotran'ny tantaran'ny fanaparitahany an'ny vy zany na ny voa dia hohaniny aloha ilay voa dia avy eo izy mivoaka izy dia misy an'io tainy io ao anatin'io tainy io no misy an'ity voa ity dia rehefa any aoriana dia maniry ilay voa ao anatin'ity tainy ity ihany dia mahazo an'ity zanakazo ity. Dia raha matafavoaka an'izay tantara izay ilay ankizy na ka mahita an'ireto karazana filaharan'ny lalao ireto dia izay ilay fanaparitahany vary-dratsy ny vy. Izany hoe karazana lalao nefa ny karazana hoe tantara ihany koa zany no ampiasana ity karatra ity. Ka ireto karatra ireto izay misy an'ny vary-dratsy ato ambadika ireto ihany no miasa ho an'izay karazana lalao izay.